Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Tody avy aiza? Nosoratany haingon'ny fitia. Nofy. Lila. Ary Liva. Ary Vony. Lin Rakotoarisoa. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Aiza raraovako azy ô, aiza fa tsy haiko intsony e, aiza raraovako azy a, tena tsy vazivazy ô. Andriamanitro ô, mamo indray ilay adala iny. Aiza ianao ravady ô? Aiza to mitorororo a? Firy minitra no teto? Iza tsy hita hatreto a? Tena hoe mitorororo a! Humm, aleo ianao nao nao ka. Fa ho aiza ianao? Sss! Andeha hampangina an'izany alika mivovoa be tsisy hatoriana any an-tokotany izany aho e! Humm, matoria fa inona ary ity? Amin'ny fomba ahoana moa izany ahitana hatory amin'izany tabataba any ivelany any izany ry Salohy a? Aiza ianao ravady a! Sss! Aiza rararagà fa mangatsiaka le vady e! Sss! Efa tao anatin'ny torimasoko mihitsy aho no taitra a! Aa, miverena rangahy ianao matory fa mangina io rehefa mivoha eo ny tranony a! Voay rava, voay le ty e! Efa am 11 sasany alina zao dia mitabataba ohatrin'ny inona? Hivoahako any io fa tsy te halala an'izany aho e! Dia raha hivoaka any koa ianao dia vao maika hitombo indray ny fitabatabana eto ko! Ka tsy mahalala fomba tsy ilana azy ny anadahinao e! Voay ary ihany fa fa mitady raha misy ty a! Na maty aza ve tsy hare an'izany fandomako varavarana izany le ty e! Eh, mandehana miletra sy misesika any amin'izay nanamamo anao any ry ndaty ty a! Tsy ny olona efa matory tsara aty no tabatabaina. Tranoko ato ko nahoana no ohatran'ny roasina ohatran'izany fa maninona ity raha mandefa aty any e! Hay le anona mbola mi-fonctionne tsara ve aloha ny atidohan'ity sa tafiditry ny virus dia efa tsy miasa intsony? Voay aho a! Tsy rariny intsony izany ry Salohy a! Rija, mijanona hoa ianao! Ao ianao e! Efa tafahoatra loatra ny hagegena ataon'ny anadahinao isaky ny mihetsika ato. Tsy indray mandeha tsy indroa fa matetika loatra ity fanakotabana fiarahamonina isaka an'izay mamy ity. Ka hiady amin'ny adala koa ve ianao e? Tsy adala io fa mamy lava-panakorotana eto an-tanàna isaka an'izay mihetsika ry Salohy a! Aa, mipetraha aloha hoa ianao. Miverena aty fa tena tsy mety ange izany e! Hay! Fa ny atao mety? Akoho ve sa tsy akoho fotsiny nareo e? Maty ty raha miditra ao androany. De mba miteny tsara aho zay e! Vao maika tsy hamoa fa mitabataba ao e! Zay zany a! Tsy rariny loatra zany a! Midira e! Mahita ianao any an! Ataovy koa izay ataonao fa tsy matahotra anao ary mamilavo ty a! Mitady izany ty a! Fa ahoana no tsoaka e? Maninona no tsoaka? Zao foana ve ny ainana isan'andro zao e? Dia amin'ny firy indray zany zao vao hilamina ny ady mivady ao an? Mba miezaha re matory fa mahita tory foana ianao rehefa ela ny ela e! Sady ianao koa nge miasa rahampitso e! Fa safosafoko ny lohanao dia mahita tory ianao amin'izay. Simbaina angaha fa za tsy zazakely a! Mandreraka. Ody ô! Ody ô! Mandroso e! Mipetrapetraha rehefa nareo koa dia manao ohatran'ireny vahiny ireny ko. Ao angaha Rija? Humm, efa lasa izy. Ary Miarana angaha mbola ao? Ao, makafoka dia tsy tafafoatra amin'izao. Navelako ao. Fa inona indray ireny tabataba alina ireny ry Ravaka an? Eh! Nga ty mahagaga tsony a! Na ny za aza leo. Tsy rariny intsony kosa aloha ilay ataonareo fefy ho lava e! Dia tabataba ohatr'ireny kosa ve no tsy maintsy iainanay isak'alina? Ka na za aza ange ki mba leo fa tsy hitako e! Tsy hitako. Aa, tena mba hifampiresaho mihitsy ry Ravaka fa tena tsy tanty intsony ity ka! Rehefa tsy zakan'ny vadin-dry ilay toaka sotroiny dia asaivo soloiny dite. Manjary lasa ny fiarahamonina iray manontolo no mizaka an'ilay hadalany avy eo. Ka efa mba miezaka miteny azy ihany ange aho fa humm tsisy irarahiany an'izany e! Ny ataony ihany ny ataony. Dia raha mba tsy fidiny ho ange akia e! Za koa ary mba mijaly. Hum! Eny e! Mampalahelo tokoa aloha ndry. Nefa na izany aza tsy mety koa nge ny ataon-dry e! Izy efa mamo tsy mahalala an'izay ataony dia mbola akasiahana ihany. Mbola ataon-dry ihany izay mahatezitra azy ko aiza izy no tsy vao mainka hanakorontana? Ka tsy rariny loatra intsony ange hoa le ataony e! Mba sorena koa ny tena tongavany isaky ny firy alina izao amin'izay ao anatin'ny hamamoana lava. Ka efa vadin-dry iny dia ataovy izay hampiova azy fa izany fiarahamonina no tery anay hararitra ny tabataba sy ny korontana isak'alina izao. Mba misy mifoha maraina mandeha miasa ange ato e! Rehefa tsy mahalala ny ataony izy an, dia ndry mba mitsinjova ny manodidina. Aza dia asiahana aloha izy fa vao maika mihetsika ny hadalany. Voay malaky ny trano rehefa mandondona izy e! Ao an-tranonareo aza ianao mikorontana heno hatraiza hatraiza ko maika fa eo an-tokotany mitabataba izy no mivaralila. Pff! Ny tranontsika amin'io tsy hoe mifanalavitra be ohatry ny inona. Sady ny fiarahamonina manodidina koa aza mandre ny fikorontananareo lava eto. Ah! Tsy haiko tsony akia ry Salohy a! Aa tena aoka mba hifampitsinjo fa tsy mety ka! Tsy nareo irery akory no monina eto. Mba mila filaminana koa izay. Tena sorena ange Rija alina iny e! Hum! Raha nivoaka teo iny dia vao maika korontana teo ngamba. Nefa tsy omeko tsiny ihany izy fa efa ho lava ny ady mivadin-dry. Ny an'ny anadahin-dry. Eny e! Anadahiko iny an! Fa ndry ny vadiny aloha. Ndry no tompon'andraikitra voalohany sy feno aminy ry Ravaka a! Efa miteny ary aho fa tsy henoniko. Inona ny ataoko? Mba mandraisa koa nareo mpiray tampo aminy andraikitra fa ny vadiko aza iny tsy ho verina izay tsoavanareo. Hitanareo miharihary ny fampijaliany ahy dia mba raiso koa ny andraikitrareo e! Fa tsy efa impiry tenenina moa ny an-dry fa ny eo ihany ny eo e! Roa izany isika izay dia aoka tsy hifanome tsiny fa mba mifanome tanana ko! Fa inona aloha izany ilay anton-dian-dry vao maraina aty e? Salut a! Mba vonjeko e! Vonjena inona? Vatry ny alina ange kay izay tsy nihinan-kanina e! Dry! Fa ahoana e? Ka tsisy natokona mihitsy taoko. Mba niandriandry an'i Miarana aho sao mba hitondra izy dia tafatory tao. Izy moa iny alina be iny vao nody. Dia ahoana ry Miarana? Ah! Ranabavy, tsy hitako mihitsy ianao takon'ireto lamba ireto. Ao ampiako fa tsy takatrao io e. Ao ianao fa tsy. Ary toa matsiaka be ry tony e. Salama tsara ve aloha nareo e? Hery isika tsy nihaona. Ahoana moa tsika no tafahoana e? Efa hisasaka foana ny alina vao tonga ity Andriandahy. Sambasamba ary izao mba mifankahita maraina. Tsy niasa angaha? Mba maka aina aloha fa reraka e. Hay! Reraky ny nanako taba alina. Ary raha ny fahasalamako ny anontanianao dia tena tsy salama mihitsy aho io. Marary an-doha amin'ny tsy fahampian-torimaso vokatry ny tabatabanareo lava io. Ary ho aiza ianao fa mbola miresaka aminao ange aho e! Miarana! K'efa hoe marary an-doha vao mainka mimenomenona ohatran'inona. Mihombo koa ny aretina dia hoe za indray izao no nampiakatra ny dosy. Tsy misangy aminao mihitsy anie aho ry Miarana e! Ko raha tsy misy mitsiky aminao koa eo ko. Tena tsy rariny mihitsy ka! Tsy azo ekena intsony mihitsy ny fanakorontanana nataonareo isak'alina izao. Mba olombelona mila maka aina sy miala sasatra ange izay e! Mba mila filaminana izay amin'ny alina. Fa tsy hoe voaozona hihaino isan'andro vaky ny tsy fahazakan-taokanareo avy any. Ary ny vadinay tsy miasa tena ohatranareo ka hoe tsy afaka ny hingitrika fa reraka ny tsy natory alina. Moramora ihany aloha fa inona ary ity tongatonga fofona ohatran'ny bakiraro ity e? Tsotra fotsiny ny teniko razoky a! Miaina eo anivon'ny fiarahamonina nareo dia mba mahaiza miaina mba mifanajà e! Salama daholo an! Dia ahoana resy? Izao fotsiny e! Fa inona indray ireny korotanareo alina ireny hum? Fa nareo rehetra ve nifanaraka hampitovy feon-kira androany e? Tena malahelo mihitsy ny sofiko. Satria tsy mety ny ataonao e! Tsotra fotsiny ny ahy ranjoky a! Rehefa tsy zaka le mahafaty a de aza anono fa manahirana be. Fa iza niteny taminareo hoe mahafaty io e? Hiala aloha ka! Sermon vao maraina izao ve rangahy? Miarana! Miarana! Tena mandreraka mihitsy ka! Ee, avelao an fa aza maka aretim-po amin'izany e! Ka tena tsy rariny intsony mihitsy kosa ange ny ataon'i ry Tsinjo e! Tena tsy haiko ka! Tena sao dia mba tokony asiana fivoriana matotra mihitsy ary hitenenana azy aloha fa tena tsy lasa intsony ity. Tsy efa impiry natao moa izany fa izy ve nihaino e! Tsy vao mainka aza nivaralila. Ka tena mahamenatr'olona ange ny ataony ry Tsinjo e! Tsy misy tsy mahare ny tabataba sy ny teny maloto ataony ny manodidina. Dia ato irery foana koa no misy gidragidra lava manala baraka ohatr'ireny. Nefa ny tena mivoaka any ivelany any ohatran'ny renim-bahiny ireny ery. Sady mba mila filaminana koa fa dia mahafinaritra anareo ve ny hiaina gidragidra lava ohatr'izao e? Ny aloha tsy any izao ny olako e. Rovia ny totono miakatra. Ah! Tonga indray koa nareo an! Ohatry! Ka tokony avela any izany hafatry ny matimaty izany fa ny velona no tokony hifampitsinjo. Ah! Tsy hiakatra aty izy e! Maninona? Izany hoa! Ary tsy hanafatra azy mihitsy koa aho raha mbola izany resaka lovalova izany ihany ny ao an-tsainao ao. Nareo koa nama a! Nareo nefa mahitahita sy tafa any dia tsy mivaky loha. Za ange mamelom-bady aman-janaka fa tsy velomina ohatranao ry salohy e! Ohatry? Ohatran'izany koa miarana. Jereo izy raha tsy efa mitsipozipozy ery. Ny azy ny toaka sotroiny no mampitsipozipozy azoko. Maninona? Ohatry? Ary hay ve ny resaka atao ihany lahy e? Henoko tsara mihitsy. Ary miomàna fa hisotroako toaka tenisa mianakavy dia asehoko an'i tenisany izany hoe miarana mitsipozipozy izany. Tsy ao milay nefa mbola samy manao maloto zao ihany. Solonify ary tsy volamena akory. Efa tsy lamaody tsony le ty izany a! Salohy a! Salohy! Mbola tsy vita ange ny resaka e! Oadray le ty e! Sao dia heverinao fa tokona voatabia ary ny moto ka ohatran'ny tsy miambatra ery ianao miady varotra aminy. Ndana mahazo any e! Dia ahoana valy? Ah! Rija! Zao fotsiny e! Aiza e? Ary lasa misera an'itony koa nga tsika? Nga ity e! Atao daholo izay azo atao rehetra ahitana an-dRavola. Ankoatra ny mangalatra. Sa ahoana hoy nareo? Mety ka! Fa mba mety ihany ve nefa e? Mety ihany aloha hatreto e! Mividy an'ilay an'ilay olona tapaka sy maika vola be ireny dia hakana tombony e! Ahazoana avo telo heny farafahakeliny. Zany a! Indraindray aho rehefa hitako mbola tsaratsara sy doraintsa tsara ny piesy dia akako an'ilay efa niady be ireny. Mbola sera mitokana koa zany. Humm! Miketrika nareo ka! Mety hivadika ho fivarotana inona indray izany izao ny tranombarotra Tsinjo? Humm! Mbola miketrika mihitsy aho io e! Raha mety ity tapany ity e! Dia mety hanao piesipiesy raikitra na bonoka mihitsy aho amin'itony. Sady misy bandy akama milay be izay any Toamasina any. Fa ahoana e? Tsy mandamina angaha tony sa inona no mampime an'i Valy? Hatreto mantsy aloha mety dia tiako raiketina. Sa mety hoe amin'ny voalohany ihany ve? Aa! Maka sary an-tsaina sady an'io tranombarotra ireo hiova ka. Aiza e! Nga ity e! Atao daholo rehefa mahasoa e! Jereo tsara a! Tamin'ny voalohany charbon, avy eo épicerie, niova ho boutique akanjo, zao moa dia efa quincaillerie, dia mbola hiova inona indray? Possible mbola hanao café sy mofo koa ary aho rehefa tsy mandeha ity sery ity. Aza taitra ianao. Eny e, fa zao ry Valy a, raha tena te hahomby amin'ny zavatra iray a, dia aza manao andrakandrana izany fa tena ataovy. Raha hitanao fa varotra no mety aminao a, dia aza andrakandramana daholo re sy ry fa mitadiava iray izay hifotorana dia atao izay hampandeha azy. Izay fotsiny. Ka le izy ange mety daholo amin'ny voalohany e, saingy rehefa mandeha mandeha dia mivadika ny rasa. Ka jereo izay tena filan'ny manodidina satria ry zareo nanjifa e! Ny varotra koa tsy voatery izay mety amin'ny hafa dia voatery hety aminao. Tsy azo atao hataitairana fa mila faharetana ry valy a! Ze raha hitanao fa mety aloha ifotorana. Ze mamaly ny filan'ny manodidina sy mety aminao. Eny ary e! Dinihana izay fa misaotra amin'ny torohevitra. Fa mahafinaritra valy le miketrika a! Tsy maintsy mitady ho an'ny taranako aho valy a! Tsy tiako ny vady aman-janako hiafiafy. Marina izany. Tokony ohatr'izany daholo ny toe-tsain'ny lehilahy rehetra. Mitady mandrakariva an'izay hahasoa sy hahatsara ny vady aman-janany. Ka zay mantsy hoa, tsy manana afa-tsy ireo ange aho e! Tsy maintsy miketrika sy miasa mafy ohatran'ny boto aho anio hitsinjovako ny taranako any aoriana. Ary hono aloha e! Fa avy niasa angaha tsika izany? Eh! Hody hatory kely haka aina aloha fa tena reraka be ko. Mazotoa e! Fa zao marina valy e! Oui? Sao dia mazoto hampiasa vola aloha valy e! Tetika amin'ilay be azo antoka azahoana vola izany e! Zany? Euh, aha. Aleo aloha hilamina fa tsy dia samy risika loatra ohatranao ary valy a! Ohatray leity e! Za ve dia hanajabaka anareo e! Inona ny laoka ao? Ka izay ny ambolona laoka ao anao. Ohatray. Vary mitaingina ao. Sady nataoko sosoa fa raika poaka sy tapany fotsiny e. Efa tsisy laoka ihany ko. Zany ve tsy vary tsaka? Raha tsy maharary koa kiletra vary soa. Izay no izy ko. Tsy le ty e. Mandreraka koa rangah zany a. Zany ve de mba rariny? Rariny izany rehefa tsy mampidi-bola enao. Fa ianao zany tsy mba hikaroka mihitsy rehefa tsy mitondra kely a. Hivoretaka hiandry ahy eto fotsiny fa tsy mba handray andraikitra. Raha tsy nitady aho tsy nihinana ianao na io vary io ary e. Rehefa tsy hihinana mijanona fa aza minanana any eo e. Tamin'ny atoandro nao anao tovolahy mahita fotsimbary ohatrin'inona no tenenina hoe any sao ilaofana amin'ny rivo ileokioko izao vao hoe hoy aho oui. Ka hoe aza manao ny ampitsoko. Dia izay izany? Ary aza mitabataba moa fa marary ny lohako e. Fa ny lohanao angaha moa tsy marary foana e? Humm. Tokony sorohina mihitsy angamba fa miasa loatra dia mitady ho harafesina. Audio! Audio eh! Eh, eo, io afeno haingana fa zany sa ory? Inona ny afenina? Io vary io e! Ravaka! Mandroso akia! Ao aloha fa ataoko ato ty. Ah, ty rano ty no mody ataingina eto. Ah! Zoky vavy marina. Mila miresaka mihitsy tsika e! Soa ianao fa ato. Anatin'inona indray hono ranabavy? Mbola tsy tonga aty angaha ry Tsinjo? Hum, za ary ohatran'ny mbola tsy nahatazatazana azy mivady teo mihitsy an! Hay hanatitra resaka tsy hinanan-kanina indray? Sao dia atao amin'ny fotoana manaraka ary izany fa tsy izany mihitsy aloha izao no manahirana anay a! Aleo resahana sy ifanazavana androany mihitsy ry Miarana, amin'izay tsy hanakotabanareo an'i Nenitoa isak'izay mahatsiaro any. Ka ny manahirana anay mivady anie izao tsy ahitana vola hampisakafoanana ny zanakay efa tsy nihinan-kana hatramin'ny alina fa tsy izany mihitsy e! Hatry ny alina? Dia tsy nisy tokony handraisana nareo alina? Hatramin'izao fa nga vitan'izany e! Rano mafana nasiana siramamy no nomena azy efatra menadahy kely no entiny natory. Nitady ihany aho saingy na tapa-kapoaka aza tsy hita hatramin'izao. Mbola rano nafanaina koa io mitaingina io izao. Ory izy mivady a! Dia mandre ery izany ny sainareo e! Zazakely ireny dia nampatoriana tamin'izao dia mbola tsy nomena akory na hanina maraina aza. Dia ny atoandro koa hatramin'izao mbola tsy nihinana. Ka tsy misy ary ko inona moa no atao? Tena mampijaly zaza nareo ka! Maninona izao raha mba nankany an-trano? E e manahirana izany ry Salohy a! Any foana kosa ve e? Hitako. Rija efa koboko manomboka leo ihany koa nefa mateti-piavy loatra e! Humm, tsy misy an'izany fa zazakely ireny ve dia ho vita fotsiny mijery azy eo e! Raha tsy nisy an'ireo zaza ireo indray tsisy niraharahiako an'izany mihitsy. Aa! Andeha haka vary andrahoinareo vetivety aloha. Asaivo miandry eo Tsinjo raha tonga eo fa vetivety aho. Hay izay ilay tanjona nanafenana an'ilay vary an! Jess, mba ampiasaina hoa ny coco indraindray. Tonga dia atao rahampitso izay omeny any e! Raha ny fahafantarako ny fomban'izy iny ary mety hahatonga hatramin'ny afaka ampitso atoandro mihitsy. Azo antoka io izany no tena marina e! Aiza indray nareo ny hahita ohatran'izany hoe tsy miasa tsy maninona nefa mahazo vola? Fa le vola ho ampiasainay ao araka an'le voalazan'i site io nga tsy nisasarana? Tsy laviko izany rangahy ty e! Saingy apetrao fotsiny ato ary ny vola ampiasainareo raha hitombo. Mametraka vola any amin'ny banky ianao a, ohatrinona ny tombony azonao amin'ny fampihodinana ny volanao? Firy isan-jato no omeny anao? Aa, ny tianao hahatongavana va tanina ry tsinjo fa za miolakolaka eo a! Eny oa! Sady mbola hivoaka kely koa zay mivady avy eo ko! Ka hoy aho hoe. Maninona raha mampiasa vola ao nareo? Zany vola hividianana fiara zany fotsiny no ampidirinareo ao de afaka 2 volana de efa azahoana otrinona? Fotsiny? Efa tafatafa mihitsy raha zo da zany a! 25 tapitrisa avy ny hoe fotsiny? Huh! Vao mitady lalana tafa fa tsy zany kosa e! Fotsiny zany raha oharina amin'ny tombony ho azonareo afaka fotoana fohy. Saingy amin'izay fotoana izay kosa mba hisasahana ny tombony e! Nareo no nampiasa ny vola, za no nahita ny ketrika. Hum! Dia tsy haiko aloha izay hevitry Rija fa raha za dia tsy ho voarebirebinao amin'izany mihitsy e! Zay indray bafs! Nareo ve tsy te ho tafa e? Aleo ry tsinjo ny hatsembohan'ny tavanay ihany ny nananay sy hatafanay fa tsy zao famitaham-bahoaka ankolaka rehetra zao ah. Matokia nareo aho ah fa tsy. Hum zao e. Raha handresy lahatra anay hampiditra vola amin'izany ny anton-dian'i Valy a, ho reraka eo fotsiny nareo fa zahay aloha tsy ho azonao amin'izany e. Mizara soa ho anareo ange za e. Hum. Misaotra betsaka ry Tsinjo fa ny mahasoa anao tsy voatery hahasoa anay a. Hum. Afaka mandeha amin'izay ve zay e? Sa mbola misy ankoatr'izay? Eritrereto ihany e! Hitanareo ny varavarako raha misy fivoahan-kevitra. Ndao haingana sao ilaozan'ny olona eo fa tsy. Sa mbola hisolo akanjo ianao? Oh! Za moa efa ela no vita fa ny anadahinao ange no nataraiky ahy teto e! Tazoko harena koa ny hahafaty an'ireny. Ny vavanao kosa na zany aza e! Zay fa andrasako any ambany ianao. Mandana tonga dia maka taxi fa hidiako ny trano e. Ah rallah! Le ty zany de efa tavoahangy toaka mandehandeha mihitsy. Inona no idiran'ny lalina amin'izany e? Ze hahasoa ny fiainan'lah atao. Ka tsy maintsy ze hahasoa ahy mihitsy moa fa tsy an'lako. Ka zay mihitsy. De nenah zay idirana sy tsikeraina lava zao. Efa lehibe de samia manao ny fiainany. Raha mbola eto an-tanàna foana lty elah no manakorotana isak'izay mamon'ny ranomaimbon'lah avy any zay tsy maintsy miteny ah. Raha mbola aty aminay koa ny vady aman-janak'elah no mitakarina anona rehefa lany lah mitoaka ny vola. Hum, mba mba nahafoy inona ho an'ny vady aman-janako hono nareo hatramin'izay e? Raha i Salohy mivady no miteny an'izany dia manaiky aho. Odry! Fa vola baoritra angaha ireny vola nipazana any goûter an-janak'elah isaky ny mihetsika ireny? Mba manao ze efa koa fa antanio ny vadin'lah. He! Olona poketra vioko mody be vavy io. Hay kosa! Dia miomàna fa tsy hahita aty amiko intsony ny isandra izany. Tsy tsaroako loatra izay hitako tany amin'lah. Eny hoa fa dia hifampitazana eto isika raha izany ko. Asaivo mitononantonana any amiko any ange ny vadin'lah anaovako azy e. Lisa moa tsy mila olona fa mahavita tenako e! Manana ny ampy. Zay lty mandany andro mitady vola hamelomana ny vady aman-janaka sy hanatsaratsarana ny fiainana. Tsy any amin'ny bar ny toeram-piasanay. Nareo andehanako fa tsy handany rora amin'lah eto aho. Tsika koa aloha mbola hifampihinana tsara fa ataovy ny faneva de vana ary tsinjo a! Sao de adino lah fa zokiny lah ny ahy e! Ka rehefa tsy mahay manaja ny tena anlah letsy elah de aza midongy fanajana ohatran'io ah! Elah zoky natao ho fitaratra ndray no mitondra korotana lava eto an-tanàna eto. Ka ze tiako io rangaha a! Katsaka anaty lapoaly io fa ze tsy mataty mibitsika! Anareo ngaha ty? Lova navelan-draiko ho ahy ty, mbola za no mandidy eto, ary tsy misy n'iza n'iza afaka hiteny ahy amzany! Eny ary ko! Dia tohizo foana ary e! Salohy ah! Salohy! Ahoana? Nalainao nga le vola tato? Le fidianana fiara ve? Hum, alaiko ataoko inona moa? Nafindranao toerana ohatra ko! Tsy ato intsony nge e! Aa, ho aiza re fa ao ihany izany a! Adray, za ve zazakely sa very tadidy aminao e? Tsika zao no niara-nametraka azy tato. Tena hankaiza tokoa re izay vola izay e? Aa, tokony ho ao re izay fa ho aiza fotsiny eo e! Tssss, adinontsika kay ny nanidy an'ilay varavarankely tao ambany. Dry, dia inona no idiran'izany? Dia nafindran'ilay varavarankely tsy nidy ilay vola. Izany ve dia tsy takatrao ry Salohy a! Nisy niditra tato. Ianao koa izany dia masiaka nefa. Sao dia heverinao fa vola hividianana bonbon ary ilay tsy hita ka dia tony dia tony ery izato ianao. Hein! Ny anadahinao no nirediredy hanodina vola teto a! Aza dia manendrikendrika olona kosa ianao ry Riza a! Ka ankoatra antsika ary dia iza no nahalala ny fisian'iny e? Ha? Rehefa lahy tsika dia miverena any tato ny trano fa hitany hoe tsy nidy ny varavarankely. Mivona ary saroy fa tsy ataoko vita mora kosa izao na anadahinao aza iny a! Tsy izany kosa no naka an'iny fa zahako. Maninona? Tsy kombakombanareo kay rehefa tsy nanaiky mora ny hampindrana azy ah! Herim-ponao irery nga moa iny? Humm, ka tsy misy idiran'izany ange e! Fifandrifian-javatra fotsiny no nahatongavany teo sy ny tsy nahitanao an'ilay vola. Hazavao tsara sy milamina aloha sao hifanahirana eto tsika mivady ah! Ka, ka hitanao? Humm. Misy zanaky ny namako marary mafy mila fandidiana any ivelany izay dia tsy ampy ny volan-dry zareo dia taty izy no nindrana. Maninona tsara? Dia tsy mba niera tamiko akory ianao nandray an'izany fanapahan-kevitra izany an! Ka mihatra aman'aina kosa ange ilay izy ry Ritsy e! Sady ilay izy ary averina alohan'ny fotoana hieritreretantsika hijerena an'ilay fiara ny Tamataviko. Dia izay no tsy nitenenako taminao. Ah, bavy! Hum! Tonga dia avereno ry Miarana mba tsy hampifanahirana antsika eto an! N'inona akia? Tamin'ny volako nangalarinao tany an-trano fa inona indray? Vola nangalariko ahoana e? Mba soa ihany no nataoko anareo. Efa miady mivady mihitsy aho noho ny fitsinjovako anareo dia izao no mba havalinao ahy an! Hazavao tsara aloha. Vola ohatrinona dia anananao porofo ve fa za no naka an'izany? Za aza dia hodiana mitapy eo ry Miarana fa tsy zazakely aho an! Ka za koa tsy mpangalatra ka hanaiky endrikendrehanao amin'izany zavatra tsy nataoko izany ange e! Ka tsy misy afa-tsy ianao no naka an'izay e! Sh! Anananao porofo ve izany? Ianao no nifanena tamiko tamin'izany niverina haka telefaonina iny. Saingy tsy tao an-tsaiko mihitsy hoe avy niditra an-tsokosoko tao an-tranoko kay ianao. Sao dia mba hitsinjo ary no tokony teneninao amin'izany fa tsy za. Inona no idirany amin'izany e? Ka izy no nifanena tamiko ohatran'ny mivoaka tao ko. Hum. Maninona anefa raha tsy manendrikendrika olona ohatr'izany? Izy tsy mahazo endrikendrehana fa rehefa za dia mety? Satria ve izay mahantra sy ohatran'izao? N'inon'inona teneninao eo dia tsy miala aminao izany ny saiko e! Ary aza ampidirina amin'izany mihitsy izy fa tsy ohatranao mihitsy izy akory. Tsy ohatr'? Ie! Olona miasa sy mitady izy, fa tsy hoe olona mamo lava sy mivoretaka fotsiny mitakarina avy atsy sy avy eroa ohatranao. Marary ange izany teninao izany ry bavy e! Ka tsy marary noho ny nataonao izany e! Ny tokantranoko mihitsy no mikorontana ohatry ny inona amin'ny ataonareo. Hono hoa aloha e! Vola be nga izany? Hum! Za hoa tsy zazakely ka hodianao mitapy eo ry Miarana a! Dia mbola tsy lany dia avereno. Avereno fotsiny fa tsy maninona fa za no hitady hamenoana an'izay efa nokitihanareo. Aza potehana moa ny fiainan-tokantranoko ry reto a! Tena marina e! Dia ny mpiray-tampo amiko foana ve mampisy olana aminay mivady ohatr'izao ah! Zalohy a! Tena mihina aminao aho fa na tsy manana sy ohatran'izao ary izay dia tsy hangalatra izany mihitsy. Fa ny nakanao an'ilay cadre bisikileta namidinao iny izany inona? Rija anie no niteny tamiko fa tsy ilainy intsony iny dia nalaiko e! Anontanio izy raha diso izany. Sady tsy hoe indray mandeha hitanareo manao ohatran'iny aho dia rehefa misy tsy mety kely eto an-tanàna dia za foana. Ka ianao foana mihitsy rangahy no tsy mampety ny fiainana eto a! Tsotra fotsiny ny ilaiko vanianao fa ela be izany. Averinao ny volanay nalainao sa tsia? Tsy afaka ny hamerina an'izany tsy noraisin'ny tanako tsy hita masoko izany mihitsy kosa ka! Hay! Ok ndao ary. Voa daholo amin'izay izay mafy be e! Korontany kely daholo tena isany androany. Hitanareo tsara izany lohan'olona mamo lava sy tsy misy apoaka tadiavinareo izany. Midira ry Miarana fa tonga indray ianao an! Mbay koa rangahy ianao a! Voa izay mafy be hoa! Fa raha mba calme lty a! Dia ry inona? Avy mihitsy koa ialahy fa efa ela no niandrasako an'lah le ty e! Za koa lty efa ela leo nitabataba sy nikorontana an'lah isan'andro zao ô! Miarana, midira fa. Hay ianao hoa! Rehefa tsy mazaka dia reva ange e! Tsy misy an'lah eto na dia trano iray dia aza. Ary any eto, za ny lamatoa dia za no mandihy. Ny vadiko niarahako eto fa. Lehilahy io le tiako tsy mahalala menatra fa de marara bavy. Raha manakambo le ty elah de allez mandeha any e! Sao elah mitsy koa ary ho ampijaliny ny bavinay. Ampijaliko amin'inona moa izy? Taraina aty foana izy. Elah tsy henoko afaka miarana le ty fa zay mpiray tampo le ty tsy ampisarahany lava aza zany e! Rehefa tsy zakan'lah ny zavatra sotroin'lah dia soloy rano mangatsiaka sao hitapy eo a! Lazain'lah fa adala zany a! Tady a! Inona no nahandroany? Tady a! Fotsy elah hatramin'izay efa ela ry ty re Ay! Miala tsiny aho fa elah no nanomboka teo a! Baisa zany ty e! Andriamanitra ô! Salut e! Saiko a! Salama moa nareo e! Aza mihetsiketsika aloha ianao e! Tsy ataoko vita mora izao. Ka ianao koa ange olona mamy ny iadivana e! Fa ny olona izany rehefa mamy manana ny fahamarinana foana n'inon'inona ataony a! Dia mbola za indray no kizitina anao. Ka natanao iny e! Ary tsisy mipetraka eto intsony tsika raha izany foana ny hirairana sy handatsana lava izao. Aza dia manao an'izany moa ry Rija. Leo ny vavan'ny havanao ary salohy a! Ny mpiray tampo aminao angamba raha nanana quatre-quatre nanitsaka. Ss! Ary ao aloha fa mbola mitsabo anao ange aho e! Iza mivady e? Fa inona no nahatonga an'ilay ady teo? Oadray! Tsy hitanao ve ny rahalahinao mamo tsy hay havana iny e? An? Humm! Henjana ny reniko a! Tokony ilana fiheverana fa zany foana ve ny iainana eto? Humm! Aza misintona lakolosy koa ianao ry Tsinjo a! Inona ny anton-dianao? Zay ndray bavy a! Hum! Mba miteny ako. Tsy azo teniteneniny fa mamo ry Tsinjo a! Mety ny nataony. Ka ny tena marina saika hampanao sonia anareo andreto aho e! Apetraho eo fa tsy hitanao ve za mbola sahirana mikarakara ambadika io e! Atry! Ka ianao manontany ny anton-diako. Sady ilaiko maika io. Ataovy moramora iny. Ka ataovy eo aloha fa avy eo jereko e! Mbola sahirana aho. Ka maika aho a! Sady tsy te hanadala anareo mivady koa aho. Fa taratasy inona anefa izany e? Nanao taratasy dadatoa Samy hanamarinana fa tena nanome alalana azy hampiasa ny tanimbary-nay rehetra any ambanivohitra tokoa izay. Ialana amin'ny any aoriana hono. Hay! Ary ny enta-vangy mandehandeha angaha efa vita? Vao hijery azy aho ka. Hum! Izy ary ohatran'ny lasa mivoaka any indray ko. Iny ve tsy andeha hanampy toaka? Fa ianao koa ve tsy nahatsikaritra hoe efa lasa nahia kely izy iny e? Eh! Hum! Miasa saina angamba. Mbola hitady an'iny indray koa izany nefa le taxi-brousse ampitondraina an'ity efa andeha hono. Hum! Ho eto aty sy ny avy koa haingana dia tadiavo any ny lamatoanareo e! Eh! Eh! Ty e! Efa nitondra stylo mihitsy aho mba tsy hanahirana anao. Fantatro mihitsy fa tsy maintsy aty ny ahitako an'lah. Nitady koa nga? Ah. Manampy sady fa efa nisava le teo ah. Dia ahoana ty e? Atambatra amin'ny faran'ny volana ange hoa. Ohatran'ny nedala mihitsy indray a. Fa mikarama ohatrin'ny isam-bolana andoavana an'ity trosa toaka hono zato izy. Elah ve ity tsy menatra a. Raha tsy manao mimi dia mitambezy trosa. Sady amin'izay tsy mba sakafo matsiro adongadongan'izy efatra mianadahy kely no trosaina fa revy. Aza be moral ty e. Mba anaovy be kisaroa dia asivo dem kely ry zoky e. Za mandoa azy fa aza manahy ianao e. Fa inona hono no nahazo ny zandriko androany? Mba te hampirevy an'i zokiko aho ahy e. Hay! Sady mampalahelo loatra koa ilay anaovan'i Rija anareo. Nampalahelo ko tsy nampiana, maninona no navela hiady irery teo? Ohatry. Ka tara fahatongavana aho f'efa vita ny combat vao tongako. Mba asivo trondro 2000 dia akoho 5000 an! Hein, inona koa no mbola ampiana? Aa, aleo aloha handeha amin'io. Aleo ary aloha tsintsinina kely e. Tsintsinina ary. Aiza ko, vinanto ve no mitady hanjakazaka eo amin'ny tanàna? Tsy azo ekena mihitsy izany na manam-bola tahaka ny inona ary izy a! Hitako. Tsy hitako ange izay tsy hananganana any amin'izay misy azy any e! Sady ny mandreraka ahy koa dia misy an'izany vola saika hividianana fiara izany no tsy hitako. Dia izany no lazain-dRareo fa naka azy. Aiza! Naka an'izany ve aho tsy voalohako ny trosako ato fa averiko hidangana be ohatran'ny inona e? Mety ve tsy tena andevozin'ny toaka mihitsy ka. Izany eo ihany fa hanao sonia an'ity taratasy ity no tena nanenjehako an'lah taty e! Taratasy inona ity? Oad ravaka a! Hay, mandrosoa kely dia mipetrapetrasa aloha ihany. Ah, misaotra akia. Tena mila mamoaka ny ato am-poko sy ny ato an-dohako mihitsy aho fa tena mila ho lasa adala eto aho raha izao ny farany. Tsy afaka ho teneniko an'i Rija koa nefa ilay izy fa tena fantatro fa lasalasa no azoko eo. Fa, fa misy inona akia? An? Sady ny olanay mpiray tampo foana matetika mampisy korontana ny tokantranonay. Fa misy inona indray e? An? Loza ange akia e! Ah! Namidiny tsinjo daholo ny taninay rehetra any ambanivohitra. Maninona? Izany hoa, izany no mpiretam-po amiko ry Ravaka. Leo ihany kosa ny farany e, tena marina e. Sao dia tokony tenenina miarana izany? Raha izao ve izany no tenenina azy tsisy korontana eo indray iny nefa. Tsy mamo ndraiky izy e. Tsy mamo? Fa amin'ny firy izao? Ka nitondra ny ankizy nandehandeha ihany fa tsy hita hono izay atao ato. Izany? Mba mahagaga koa izany ka. Ka nitokonanay dimy mianaka tany amin'ny bara tany ange teo e. Tsy nanan-tsafidy fa nody niaraka taminay. Sady nomeko morale eraky ny lalana. Asa raha mba ho tonga saina. Hay! Aleoko aloha mimehy ihany fa tena mba hafa koa izany. Ohatran'ny mba hitako ohatrohatran'ny ohatrohatran'ny tongatonga saina ihany aloha e! Enga anie ky! Tena kivy amin'ireo anadahako ireo mihitsy ange ky za ry Ravaka e! Jereo indray ity hadalàn'i Tsinjo ity. Ah, fa naninona indray Tsinjo? Aiza ny ankizy? Milalao ivelany ao. Fa naninona hoa Tsinjo? Namidiny daholo ange ny tany rehetra tany ambanivohitra ary miarana e! Maninona? Ataovy matotra kosa lety e! Zay izany no nanana ny vola nividianana an'io tranobe an'ingahy Rafilo io sy nividianany an'ireo vary be dia be amin'ny taoniny ireo. Za mantsy mba gagako. Niketrika mafy izy hatramin'izay saingy ny teo ihany ny teo. Ko raha tsy inona dia tambitamby koa dia ireny. Fa nareo izany koa anie ka tena tsy mety afa-kohaka mihitsy e! Sady amin'izay dia lasa mahia kely ohatry ny inona. Hijery fanafody mihitsy aho avy eo fa ohatran'ny ela loatra tokoa. Manao taratasy fitsipahana fotsiny tsika dia miverina amintsika ny tany dia izay. Efa naraha-nisy izay olona dondrona nividy an'izany tany izany. Ny loza koa ange dia misy soniantsika dahalo nanome alalana an'ilay izy e. Hum, tsy nanome alalana an'izany kosa aho. Nefa dia tena sonianao mihitsy ny any. Ny ahy aloha dia fantatro fa tamin'izaho ilay sahirana nikarakara ny Rija naratra iny no nararaotiny. Lazainy fa hoe taratasy manome alalana an-dry dadatoa samy hampiasa ny tany dia tsy namaka tamin'izay fa nentim-pitokisana fotsiny. Dia nenao izany ry Miarana oviana? Fa toa raozanao mihoatroatra loha fotsiny an! Nandehanan'ilay fatsoralahy iny tary amin'ilay firevena tary aho. Mody nividianany toaka sady nampiresahany. Ohatran'izay ihany ilay nolazainy taty. Izany rehefa sahy toaka loatra ko. Domin'olona tapany andoherana. Aza mba latsaina moa za ry vavy a. Vao mainka lasa ohatran'ny hoe tsy te hisotro toaka izany intsony aho. Raha tsy nisesefana iny toaka iny aho izao, mety mba nanam-potoana namakiana an'ilay taratasy nosoniaviko ihany. Izao ny lovan-janako nafoiko. Dia ahoana ny atao e? An? Ka moa izany misy azo atao intsony e? Hitsinjo no terena hamerina ny anjaranay angamba. Ary asiany amidiny tsy misy hatak'andro ireo fa tsy misy manaiky an'izany eo. Fa ho aiza ianao ry Miarana a? Ampihinana an'ilay fatsoralahy iny aho. Ao izy! Mipetraha aloha mara mandinika an'izay ho atao fa tsy misy zavatra voavahan'ny gidragidra ange e! Ka tsy rariny kosa izany ka! Sa ianao hanaiky mora foana? Aza entin'ny fo ohatran'io ry Miarana a! Saina mandinika izao no ilaina. Eny e, fahadisoako aloha ny tsy niteny taminareo e, saingy. Dia mbola manadio tena eo ihany lah! Tena tsy nampoiziko mihitsy ny nataonao ry Tsinjo a! Ka impiry mba niteny sy nangataka taminao kosa moa aho mba hamarotana ny anjara tanintsika hivotana? Fa tsy nety ianao. Tanindrazana ve dia tokony ho amidy ry le tsy manjary ty a! A! Any ny ambanivoantsika. Nefa izany izao na mba hitondra ny taranaka ho any aza any aoriana any dia tsy misy antsika intsony na dia tany iray dia ary. Ny lova navelan'i dada sy neny rehetra mihitsy no nalefanao. Ka raha sahirana sy mitrongy vao homana kosa ve izay namelana azy dia inona izany le fahadisoanay mivarotra azy an? Hafatry ny maty izany e! Ka aiza ary le maty nanafatra no tsy nanampy anay hiala tamin'ny fahasahiranana hatrizay e? Matoa navelany ho antsika dia efa antsika izany dia izay tiantsika anaovana azy. Zay indrindra. Antsika dia nahoana no elah rery le ty no nandidy sy nanapaka? Mipetraha tsara aloha ianao ry Miarana fa inona ary ty a? Ao ndry ry bavy a! Miarana! Tsy hanaiky mora an'izao aho. Zay koa nge ty mba sahirana e! Zay ary no tena sahirana indrindra nefa dia tsy mba tao an-tsaiko mihitsy izany hoe hivarotra tsokosoko ny lova navelan'i dada sy neny izany. Elah very rakako. Mitapay! Ô ry Miarana, mipetraha tsara hoa ianao. Elah indray no havana a! Misaraha hoa nareo fa nareo ve zazakely e! Ye! Andriakiko! Rija! Rija! Maninona e? Ao aloha mba ampio hanatsaraka an'ireto fa tsy vitako. Aa olon-dehibe mahalala ny tokony ataony ireo e! Alohan'ny hanao an'izay ataony eo. Rehefa maty alevina. Tsinjo! Andriamanitra ô! Izany mba toe-tsainao koa Rija! Nga moa ny korontana ataon'ny anadahinao mahataitra azy izany intsony e! A! Dia izaho indray izany no ratsy? Ka faly izany ianao mahita an'ireo mifamono tsy maty eo? A! Raha izay moa ny vahaolana maninona? Saika haka an'ity fotsiny aho e! Tena tsy vanona ianao Rija! Ie! Tena ho alaiko ity hiditra trano ity dia samy ho velesiko mafy an'ity tenisany rehefa tsy mety ho sarahana hein! Zay izany! Izany ary tatazo e! Ah! Mbola tsy hisaraka ihany! Ny lohanareo indray mantsy no samy ho velesiko amin'ity dia samy vita any rehefa sambotra tenenina an! Menatra akory le ty manoa joky. Ka na ho vonoin'lah ho faty ary aho zany dia tsy tokony hamaly fa zoky elah. F'inona indray moa zany ny fototr'olana mahatonga anareo miady ohatry ny alika sy kisoa ohatr'izao ka? A? Ishii! Resaka mpiray tampo koa izany e, tsy misy idiranao. Afaka mandeha ianao ramose a! Hay! Efa vita ny fampisehoana ka afaka mivoaka amin'izay ianao. Eny ary. Dia rehefa any any ianao dia asaivo miparitaka amin'izay koa ireo olona tsy manan-katao mitangorona bedabe ao ireo e! Efa tapitra hoe. Sao dia hifindra any amin'ny tokantranon-dry zareo ao koa mantsy ny mpidekorontana anay mpiray tampo ato. Zao no mahafaly an'lah. Za ndray amin'lah diso. Dada sy Neny no diso niteraka olona tsy mba mahay mifanohana sy mifanara-tsaina e! Olona tia tena sy tsy mieritreritra afa-tsy ny hiady. Dia ahoana faly nareo izany izao an? Mahagaga ny mbola mampitangorona ny olona nefa zavatra efa tsy mahagaga intsony izany ady sy korontana ady izany. Ao fa rehefa lafo izany ireo vary ireo dia omeko ny anjaranareo e. Zao dia zao reo namidin'lah. Ka maty antoka letsy raha zao. Za ange tsy nieritreritra hoe tsy hameha ny anjaranareo fa ahodiko fotsiny aloha e! Amizay mba bebe ny tompony. Afaka mifanao taratasy mihitsy tsika. Ka tsy maintsy anao ka! Fa zany aloha eo ihany fa mbola misy vola afaka hitondrana an-dRanjoky any amin'ny dokotera ange aho e! Za aza any anina ary ts'ino zao hifanahirana eto a! Tsy manany any aho fa matotra be zany ka! Aleo mihitsy aloha nareo entina any amin'ny dokotera sao mba misy tsy norme any aminareo any. Eh jereo anie ty ahianareo eh. Tena marina tokoa aloha izany tenin'i Tsinjo izany e. Za tsy maninona izany fa migoaka kely fotsiny e. Ka ohatran'ny efa ela ihany nareo no hitako tsy afa-kohaka a. Na amin'ny alina aza misy fotoana rehatra aty aminay. Efa hoe tsy maninona aho fa aza ahodina eo ny resaka e. Raha za hoe nena ndray. Zao ve moa ny fiainana dia tokony hampatavy e? Ka na za koa ary ity tsy mahita lazaina ko. Zao tokoa le hoe mipetraka amin'ny tanàna misy fianakaviana. Raha tsongo loha ny fiainan-tokantranonao dia akorotany. Taiza kosa moa no nisy nanakorotana anao teo? Fa tsy zareo foana no mampifanditra antsika eto. Antalana ny anao izany no te hifanditra amin'izany ko. Sao dia heverinao fa hadino koa ary ny nangalaran'ny anadahinao ny vola tokony hividianako tomobil. Ny fanomezanao antsokosoko zavatra ho an'ny zokinao ka mivelona tsy miasa lava izao tokony hampilamina ahy. Ianao mila vanona sy mikorontana amin'ny zavatra tsy misy dikany eo. Ary izany volanao izany hoa efa hoe nindramin'ilay namako dia ho averiny fa miandry kely fotsiny. Miandry kely mandra-poviana. Bon, ho eto amin'izany namanao izany ary aho e. Hum, tsy afaka ny hitondra anao any aho. Satria mandainga ianao. Ka ny olona ve efa sahirana mitsabo marary dia mbola adalainao amin'ny tsy fahatokisanao ihany e? Henjana aloha ianao ity raha handainga ka. Tsy haiko fotsiny hoe haharitra mandra-pahoviana satria tsy maintsy ho fantatro ny marina. Ary tsy hanaiky intsony aho amin'izay fotoana izay. Ie, dia mandra-piandry an'izay fotoana izay dia aleo aloha mba hiaina milamina fa aza korontaninao foana ny lohako. Ianao vady tokony mba hanohana sy hanome fitia indray ity no migidragidra ato foana. K'efa izany moa ny anaran'ity tanàna ity ko inona ny olana? Raha gidra. Inona indray hono izany ny olana nisy teo amin'ny tavoahangy mandehandeha sy le mpanefoefo ao an-tsaina? Oh Rija, vadiko ianao an, dia ireny anadahako. Samy tiako sy mankarary ahy nareo, ka miangavy anao aho tsy hanaratsy sy handrabiraby olona ohatran'izany an. F'angaha diso izany? Raha zao aloha no mitohy ry Salohy a! Humm! Tsy haharitra ela intsony ity tokantranontsika ity. Eh! Tsy haiko ianao raha miombon-kevitra amiko e! Sady efa tsisy zaza hitazona ihany firy taona izay. Aoka izay Ravaka a! Efa mitsabo ange isika e! Efa narary ela anie hono izy e! Nanafina aretina foana hatramin'izay. Eny e! Fa efa manao ny asany ny dokotera. Tsy hitako izay mampitomany sy mampiasa saina be an-dry ohatr'izao. Inona ankoatry ny mitomany moa ny azoko atao ry Salohy a! Ny vadiko marary mafy mila fitsaboana. Izay tsy manana fidiram-bola na miarahaba an-kasasarana mahita ho an'ireto zaza. Karama sasa lamba indraindray vao misy. Eh, ao ve ny fanampiana eo reny amin'izany e? Potika tanteraka ao ny avokavony. Efa impiry nitenenana amin'io toaka ataoko io moa izy ry Salohy fa tsy nihaino. Tsy vitan'izay mampitondra mangidy anay amin'ny gidragidra mizaka ny mamy fa izao koa mbola izay ihany no miara-mizaka ny vokatry ny hadalany. Vadiko foana iny hadalana hendry e! Tsy maintsy manao izay hahasitrana azy aho nefa tsy haiko izay atao. Ho aiza akia aho? Tsy hamela anareo irery aho fa aza matahotra ndry. Ny tsinjo koa aza mba efa nahatsapa ny tsy nety nataony dia iny efa miezaka manarontsarona iny. Otrany mahakivy ange ilay lazain'i dokotera ry Salohy e! Tsy misy an'izany fa mba manàna finoana dia mivavaha ho azy e! Sady hoe otrany otrany arakaraka ny nitondrana azy tany amin'ny dokotera akia vao mainka miova ny aretiny a! Izy ilay nanafina ilay izy hatramin'izay no nahatonga an'io akia. Tsy zakany intsony ilay izy dia. Ah Bavy, salama tsara? Firy andro ianao izay no tsy tazatazana mihitsy? Niasa be foana ary miarana. Ohatra e! Eh, Salohy, Salohy! Maninona raha maka rivo-drivotra tany ihany aloha ianao e? Mamay be dia haka satroka aho. Ody. Afaka miresaka? Tena mbola sahirana ahako. Tsy misy an'izany fa mandositra ahy ianao e. Aza andosirana moa za. Tsy fidiny ho ahy ange e. Tsy fidiny? Tsy fidiny ahoana moa ry Miarana a? Tsy te handatsa anao amin'izany teninao izany aho satria sitraponao mihitsy ny anton'izao. Impiry notenenina sy norarana moa ianao tamin'io toakatoaka sy sigaranao io fa mba ianao nirarahanay sa nihaino a? Tsapako ny tsy nety nataoko e. Neniko ny tsy nihaino anareo hatramin'izay. Dia jereo ange ity ianao sisa e! Tena tsy zakako mijery anao ohatr'izao ry Miarana ka! Tena aza omenao tsiny mihitsy aho. Tsy tiako nareo hiasa saina amiko amin'izany. Fa ianao ve adala e? Izao dia tsy tokony hampiasa saina? Tsy nampitondra afa-tsy adi-tsaina sy fahoriana anareo aho tamin'ny hadalako taloha. Aleo za hizaka irery ny vokatry ny nataoko. Efa be izay niainana sy vitanareo tamiko izay. Tsy misy an'izany e! No vady aman-janako nijerijery bavy ahy. Raha misy ny tokony hataonareo dia itsinjovy azy fa. Ianao aza dia miteniteny foana eo ry Miarana. Mampalahelo ahy ilay vadiko. Matim-bony sy voaompy isan'andro izy taloha isaky ny mamo. Nataoko tsinontsinona, nefa mbola izy ihany no nitsabo ny aretiko. Na fahoriana aza ny nampiainako ny vady aman-janako dia mbola zareo ihany no mifarimbona mikarakara taloha ravaka tsy nampatoriako tamin'ny fahamamako. Zao izy mbola miari-tory ihany rehefa marary sy tsy mahazo aina amin'ny alina. Ie, satria ianao vadiny foana tsinona na adala na hendriko. Ianao ihany koa teo foana n'inon'inona tsy fankazahoana teo amintsika. Misaotra zoky a! Niezaka nisolo ny toeran'i Dada sy Neny foana ianao hatramin'izay. Ah! Mino sy manantena izay fa hiova ianao rehefa sitrana eo e! Soa lavo ahay hamindra hoy ny fitenenana. Aza matahotra fa ho faty ihany hiverina amin'ny lalana efa nandratra ry bavy. Andriamanitra ô! Hay ve ity ilay afobe tazana ery an-tanàna e? Maty hafanana koa e! Vonjeo e! Tena tsy manan-kasa ho ahy e! Tsinjo ianao ve adala e! Aa avelaonao a! Ka tsisy azo atao intsony io fa miitatra be ny afo. Tsy misy n'inona azo atao intsony e! Ny olona ary jereo fa mitazam-potsiny. Aa tena tsy tsapanao mihitsy ny maso a! Ô ry olona! Mba ampio kely aloha hitazona an'ity fa hamono tena io! Tsinjo a! Mba mitonia moa ianao e! Tian-drano. Izay avao dia navery reto a! Ny vola rehetra ange tena natodiko tao daholo e! Zao may tao anatin'ny ora firy? Tena tsy zakako intsony e! Very tanteraka fanantenako. Aza miteny an'izany re fa raha mbola misy koa ny aina dia misy foana ny fanantenana. Ah, tsy mandaitra amiko intsony izany teny izany e. Izay foforako rehetra nalefako tao daholo. Io no mba nandrandraiko hampanakarena sy hametrahako lova ho an'ny taranako. Inona mba havelako an-dry zalahy rehefa rahatrizay tsy eo intsony. Mety le fomba nananganan'la azy ngamba no tsy nety. Tsy azoko. Zavatra naorina teo ambonin'ny alahelon'ny olona izany moa ve le tsy haharitra? Hay! Dia mbola latsain'la ihany ah! Ohatra latsain'lisany amin'ny aretiko ihany ahioko. Ary za aza treritreronina fa za zao no tokony hibetroka sy hampiaka-peo eto a! Tonga indray nareo roalahy fa hiady an! Efa zao ve ny mahazo antsika dia mbola tsy manan-tsaina afa-tsy ny hifandramatra ihany nareo e! Any faralahinareo tenenina e! Izy no te hanan-karena tampoka sy tsy ampy fandinihana any dia zao ny vokany! Sao adinonao ary fa tsy volan'i Neny ange no dorany tao fa antsika rehetra rehetra e! Ndrekiako. Efa rano raraka tsy azo raofina intsony re iny ry Miarana a! Ny vahaolana izao no mila tadiavina. Inona intsony moa ny vahaolana amin'izany Ravaka? Azo raofina indray ireo lavenona ireo dia atambatambatra amin'ny rano hivadika ho vola? Sa fafy eny amin'ny tanimbary sao hiverina ho vary indray? Aza manenjy-dresy letsy e! Tsisy rarahiko an'izany fa ny anjarako fotsiny fantatro e! Sady efa tsy niery elah nivarotra an'ireny, zao mbola narian'lah daholo koa! Ka tsy fidiny ho ahy nge letsy e! Tsy te hahalala an'izany aho fa. Fa maninona nefa raha mba amin'ny manaraka resahana izany ry Miarana a! Mba manàna fo mitempo ihany fa mba angoray kely aloha ity zandrinao e! Mba jereo ange ity izy e! Za ihany koa mba manan-janaka tsinjovina ry Salohy a! Zao zay mila vola mafy, ilaiko ny anjarako. Ka tsisy azony atao ange aloha izao e! Zany no nalehany rehefa tsy mandinika fa hoentin'ny fitiavan-tena loatra. Nareo ve dia tena nino fa omeny teo tokoa raha lafo ireny raha io tazom-bola aman-karena mahazo azy io? Aa, ndao aloha tsika hivoaka e! Sao mba mila miresaka koa izy mivady sady. Dia resaho koa izay fomba hamerenanareo ny anjaranay. Nenaha moa izany fa razoky ohatran'ny tsy mila. Tsy manana alika e! He! Vitan'iza moa izy ity? Ka gadrao ary gadran'lisany fa tsy manana hamerenana ny volanareo aho. Zao moa zany vao miditra ny tranony enjana. Tena reraka ry iza. Tsy manam-potoana hakana aretin-tsaina hiadiana aminao aho aloha androany. Sady tsy te hiady aminao intsony koa aho e! Aiza ve dia lasa tsy misy filaminana sy fitoniana intsony ato amin'ity tokantrano ity fa dia ady sy eso teny lava. Noho ny avy amiko irery moa izany ko. Samy tompon'andraikitra ny amin'izany tsika ka. Aleo alamina fa tsika tokony hifanampy sy hifanohana indray ve no mbola hifampinana ato anatiny ato e! Enao no tsy manam-potoana hanohanana ny vadinao fa variana mamelona sy mikolokolo ny mpiray tampo aminao any. Dia izay indray izany ilay resaka. Ka marina tsy azo lavina zany ry madama a! Aiza zao zay sakafo mba nandrahoanao nefa efa firy zao? Ka mbola variana tao amin-dry Tsinjo ahako fa. Hitanao zany? Azoko antoka kosa fa mba renao ny nanjo azy androany. Na dia hoe tsy mba nahavita nandalo tao aza ianao. Eny fa na dia tsara velatsihy fotsiny ihany aza. Izay ifanarahanareo mianakavy ihany ry aloha e! Tsisy idirako intsony. Izany mba fahavanonao ry Rija? Ka marina izany ko! Leo mitsara velatsihy aminareo mianakavy aho. Leo anao. Leo ahy izany ianao? Voalazanao. Andray. Tsy ohatr'izao ny fiainan-tokantranontsika raha mba hainao ny nandanjalanja ny fitiavana havana sy ny vady ato an-tokantrano. Ireo fatin'anadahinao ireo ihany no mamotika sy manararaotra anao. Malanjalanjao ihany ny vava na dia izany ara ry Rija. Ka marina izany e! Ary tsisy hirarahiko an'ireo na ho faty ripaka any daholo aza fa tia tena sy miseho milay nefa tsy ampahafiriny ny. Mba moramora aloha ianao e! Tsisy moramora zany rangahy fa leo ah! Aleoko mandeha fa eo anao sy ny tranonao. Afaka lanianao hanavotana ny tsinjo very fananana hampitoniton'ny fony ze anjaranao fa tsy raharahako e! Moa tsy aty amin-drazoky vavy indray izy nitaraina amin'izao fahapotrahany izao? Anjarako? Dia tsy mba misy fifampiresahana mihitsy ve fa tonga dia. Fa ianao ve hatramin'izay niresaka nanome zavatra an-tsokosoko foana ny havanao tany e? Zao an! Mizara roa ireo an! Efa nataoko lisitra daholo. Sao dia mba tsy rariny kosa izao Rija a? Aa! Tsy haiko aloha izay rariny sy tsy rariny fa afaka misafidy amin'ireo lisitra roa ireo ianao e! Manao taratasy fotsiny tsika avy eo. Mifampiresaka eo ihany amin'ny divorce. Adray! Inona no mampitomany anao fa tsy tokony hifaly ary ve ianao e? Malalaka tsara tsy misy mpiteniteny intsony. Tsisy vady mifehy fa afaka manao izay tiana amin'izay. Mandana ary ianao rehefa izay ny fanapahan-kevitrao e. Andeha mihitsy moa ko. Tsy hitako mihitsy koa izay mahavady anao. Rehefa sady tsy afaka hanohana no tsy afaka hanampy. Hum, mifanohana nareo mianakavy fa nareo ihany ny afaka mifanao an'izany e. Anao any amin'ny miarana hitazotazomana ny ainy tsy hahafaty azy haingana ny anjaranao fa raha ny fahitako azy iny mantsy tsy haharitra intsony sady. Ny vavanao kosa e! Tena tsy rariny. Oay! Rija! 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 Andriamanitra ô! Fa inona ity nataoko? Rija! Fa maheno ahy ve ianao e? Andriamanitra ô, vonjeo ahy e! Miarana! Tsinjo! Andrekeko! Misaotra betsaka akia Ravaka. Manahondry ato. Dia izao e, izao hitan-dry izao, miezaka mizatra sy miaina amin'ny zava-misy. Efa manao ny miarana any. Vao mainka mihombondra manarina akia ny aretina. Very tanteraka ny fanantenako. Mahereza akia, mbola mitsabo isika. Tsy hitandresy ihany. Tolona fongotra sisa. Sakafo efa tsy nahinana intsony. Naiditra hopitaly mihitsy izy e. Seoma sisa manome hery azy. Fa inona loatra akia no nahazo ny taranak'i dada sy neny dia ohatr'izao daholo sisa ny niafarany e. Toa dia avy aiza loatra no nihatra taminay an? Lamatoa izany miady amin'ny fahafatesana sady izy re aty am-ponja. Ny faralala lasa ohatran'ny mitapitapy kely izany taorianan'ireny vonananza azy ireny. Tena mafy ity. Mizizo eto Denise akia sao fa tsy fahaizana mandanjalanja fiainana. Vokatry ny nataon'ny tsirairay samy afafiny ihany ny jinjaina izao. Mafy. Tena mafy nefa izay no marina. Tsy rariny kosa akia izao a! N'inon'inona ve dia izahay mianakavy mihitsy ozy ndry. Tsy misy ray mamiratra na dia iray aza. Tody natao miarana izao miaraka izao. Na dia vadiko ary izy. Impiry nitenenana tamin'io foana sy fitorohana io izy. Tsinjo. Nanao zavatra tsy ampiheverana fa baikoin'ny fitiavan-karena sy fitiavan-tena loatra dia vokatry ny nataony ireny. Kinga tokony mba nilamina ihany fa tsy niraharahiana loatra ilay tokantrano fa variana tamin'ny famahana ny olan'ny mpiray tampo. Izany foana niteraka olona teo aminareo mivady raha nilamina izao nareo tsy nisy ireny ady ireny dia mbola teo ry ohatr'izay. Tsy niditra aty koa. Tena aok'izay akia Ravaka. Raha niraraka tsy azo raofina intsony izany. Mafy e. Fa mila miaraka mihitsy isika eo amin'ny fiainana. Za zao tsy tokony hitetra be tamiarana amin'ny fitadiavana sy ny famelomana ny tao tokantrano. Tokony mba alaina indrindra fiterahana koa e! Dia izay mba vita ihany no nateraka. Soa fa mbola afaka manarina ny fiainan'izy efatra mianadahy kely ndry. Mivavaha mafy akia fa hanampy an-dry Andriamanitra. Izay manan-kary aleo hijinja ny todiny nataonay iny. Raha tahiny ka ho afaka any aoriana any dia hahay hamindra amin'izay angamba. Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Tody avy aiza? Nosoratan'i Haingon'ny Fitia. Nofy. Lila. Ary Liva. Ary Volo. Lin Rakotoarisoa. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Tody avy aiza?